Ny mety ho toetry ny andro eny an-dranomasina ny sabotsy valo martsa 2025 amin'ny enina ora maraina hatramin'ny alahady sivy martsa 2025 amin'ny enina ora maraina. Tombanana ho mafy ny fitsokan'ny rivotra any amin'ny morontsiraka avaratra atsinanan'ny Nosy noho ny fisian'ilay faritr'andro ratsy any atsinanan'i Antsiranana. Hihitatra any amin'ny morontsiraka avaratra andrefana izany manomboka rahampitso vao maraina. Ho mafy araka izany ny rivotra ka tombanana ho 45 hatramin'ny 55 kilometatra isan'ora ny eo anelanelan'i Tanjombobaomby sy Vohemar ary ny eo anelanelan'i Nosy Be sy Mahajanga. Hahatratra 60 kilometatra isan'ora ny eo anelanelan'i Vohemar sy Toamasina ary tombanana ho 75 kilometatra isan'ora ny eo anelanelan'i Mahajanga sy Maintirano. Manomboka anio zoma 7 martsa hatramin'ny rahampitso sabotsy 8 martsa ny eo anelanelan'i Tanjombobaomby sy Toamasina. Manomboka rahampitso sabotsy valo martsa ny eo anelanelan' i Nosy Be sy Mahajanga. Manomboka ny alahady sivy martsa ny eo anelanelan' i Mahajanga sy Maintirano. Ny fampitandremana miloko mena amin'ny hamafin'ny rivotra ny eo anelanelan' i Tanjombobaomby sy Toamasina. Fampitandremana miloko mavo ny eo anelanelan' i Nosy Be sy Mahajanga. Fampitandremana miloko maitso ny eo anelanelan' i Mahajanga sy Maintirano. Etsy andanin'izay dia tombanana hikorontana ihany koa ny toetry ny andro any an-dranomasina, any amin'ny morontsiraka avaratra atsinanan'ny Nosy, noho ny fisian'ilay faritr'andro ratsy izay hihitatra any amin'ny morontsiraka avaratra andrefana izany manomboka rahampitso maraina. Hahery na hahery be araka izany ny ranomasina. Tombanana ho telo faingo dimy hatramin'ny efatra metatra ny haavon'ny onja ny eo anelanelan'i Tanjombobaomby sy Mahanoro. Hahatratra efatra faingo dimy metatra indraindray ny manakaiky ny morontsirak'i Ambatosoa sy ny eo anelanelan' i Mahajanga sy Maintirano. Hanodidina ny telo metatra kosa ny eo anelanelan' i Tanjombobaomby sy Mahajanga. Manomboka anio zoma fito martsa hariva hatramin'ny alahady sivy martsa ny eo anelanelan' i Tanjombobaomby sy Mahanoro. Manomboka rahampitso sabotsy valo martsa ny eo anelanelan' i Tanjombobaomby sy Mahajanga. Manomboka ny alahady sivy martsa maraina kosa ny eo anelanelan' i Mahajanga sy Maintirano. Mahazo ny fampitandremana miloko mena amin'ny haavon'ny alon-drano ny eo anelanelan'i Tanjombobaomby sy Mahanoro. Fampitandremana miloko mavo ny eo anelanelan'i Tanjombobaomby sy Mahajanga. Fampitandremana miloko maitso ny eo anelanelan'i Mahajanga sy Maintirano. Entanina ny rehetra mba hanaraka ny toromarika omen'ny manam-pahefana isan-tokony. Ho an'ny morontsiraka atsinanana, tanjona Bobaomby hatrany amin'ny tanjona Angotsy, hanorana matevina fa hihena miandalana izany manomboka ny atoandro. Ho avy avaratra ny rivotra ka ho 28 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora. Hihena 9 hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora any amin'ny faran'ny fe-potoana. Hahery ny ranomasina. Haavon'ny onjo roa faingo dimy hatramin'ny telo metatra, hahatratra telo faingo dimy hatramin'ny efatra metatra amin'ny fiandohan'ny fe-potoana noho ny alon-drano avy atsinanana aterak'ilay faritr'andro ratsy. Tombanana hihena miandalana kosa izany manomboka ny atoandro. Tanjona Angotsy hatrany Mahanoro, hanorana matevina indraindray amin'ny fiandohan'ny fe-potoana. Hihena miandalana izany manomboka ny atoandro. Ho avy atsinanana ny rivotra ka ho 28 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora. Hahatratra 45 hatramin'ny 60 kilometatra isan'ora ny any avaratr'i Sainte Marie amin'ny fiandohan'ny fe-potoana. Hahery na hahery be ny ranomasina noho ny alon-drano avy atsinanana aterak'ilay faritr'andro ratsy. Haavon'ny onjy, telo metatra. Hahatratra telo faingo dimy hatramin'ny efatra faingo dimy metatra ny any avaratr'i Toamasina. Tombanana hihena roa faingo dimy metatra kosa ny amin'ny morontsiraka amin'ny faran'ny fe-potoana. Mahanoratra ny Taolagnaro, hanorana tandrifin-drahona mahalana. Ho avy atsinanana ny rivotra ka ho sivy hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Hahatratra 28 kilometatra isan'ora indraindray rehefa manalavitra ny morontsiraka. An'Onjabe na Aery ny ranomasina. Haavon'ny onjo roa hatramin'ny roa faingo dimy metatra, hisy alon-drano avy atsinanana. Taolagnaro hatrany amin'ny tanjona Vohimena, ho maina amin'ny ankapobeny, ho avy atsinanana ny rivotra ka ho 28 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora. Hahatratra 45 kilometatra isan'ora indraindray. An'Onjabe na Aery ny ranomasina. Haavon'ny onjo, roa metatra. Hahatratra roa faingo dimy metatra indraindray. Ho an'ny morontsiraka andrefana, tanjon'ny Vohimena hatrany amin'ny tanjona Ankaboa, andrahona mitsitokotoko, ho avy atsimo atsinanana na atsinanana ny rivotra ka ho 18 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. An'Onjabe ny ranomasina. Haavon'ny onjo, iray faingo dimy hatramin'ny roa metatra. Tanjona Ankaboa hatrany amin'ny tanjona Vilanandro, Andrahona Mahalana. Ho avy atsimo ny rivotra ka ho sivy hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Hahatratra 28 kilometatra isan'ora indraindray. Adin'ny mpanonja ranomasina. Avo ny onja aotra faingo dimy hatramin'ny iray metatra. Tanjona Vilanandro hatrany Analalava. Hanorana matevina indraindray. Ho avy atsimo ny rivotra ka ho 28 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora. Hahatratra 55 kilometatra isan'ora ny eo anelanelan'i Mahajanga sy Analalava. Ho avy atsimo atsinanana kosa ny rivotra ho an'ny morontsiraka rehetra manomboka ny takariva ka ho 45 hatramin'ny 55 kilometatra isan'ora. Hahatratra 60 hatramin'ny 65 kilometatra isan'ora manomboka ny alina. Adin'ny-mpanonja ranomasina, hahery manomboka ny alina noho ny fisian'ilay faritr'andro ratsy. Hahavon'ny onjy ho latsaky ny iray metatra, hahatratra telo metatra ny alina ary hiakatra miandalana izany any amin'ny faran'ny fe-potoana. Analalava hatrany amin'ny tanjona Bobaomby, hanorana matevina, mety harahi-kotrika indraindray. Ho avy atsimo andrefana ny rivotra ka ho 28 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora. Hahatratra 55 hatramin'ny 60 kilometatra isan'ora ny any atsimon'i Nosy Be. Ho avy avaratra kosa ny rivotra manomboka ny alina ka ho 55 hatramin'ny 65 kilometatra isan'ora ny manakaiky an'Analalava. Ho 37 hatramin'ny 45 kilometatra isan'ora kosa ny any an-kafa. An'Onjabe na Herin'ny ranomasina. Hahavon'ny onjy 1,5 hatramin'ny 2 metatra, hahatratra 2,5 metatra manakaiky an'Nosy Be. Hiakatra 3 hatramin'ny 3,5 metatra amin'ny faran'ny fe-potoana noho ny fisian'ilay faritr'andro ratsy.